Ohatra ka misy raha zegny tsy vitanao tamin'ny omaly, niany zegny anao mbala managna choix andeha hitsaboananao izy ho tsaratsara ndraiky satria boka antsika zegny matetiky mora kivy amin'ny fiainagna zegny. Fa izy ka alaintsika honogno zegny matetiky ny olo tafita zegny izy mitsabo raha araiky zegny tsy misotrasotra ara-tsaboegna fa arakaraka ny échec agnatinao zegny entiny mitsabo le raha mba ho metimety zegny. Donc zegny tsara alainao honogno zegny ny fahazaragna misy amin'olo tafita zegny satria izy ka azontsika honogno zegny samy managna 24 heures zegny antsika jiaby fa kanefa zegny ny mampiavaka izy zegny tany ampiasanao le 24 heures zegny de manomboka eo amizay zegny anao mangala honogno hoe ino ny fahazaragna misy amin'ny olo araiky tafita ary ino koa zegny ny fahazaragna anagnanao amizao ty zegny. Donc zegny amin'ny fampiasagna ny 24 heures zegny zahavanao amizay zegny olo raha tsaboinao manomboko miala anao miala avy ambony fandriagna zegny de ampitainao amizay hoe ataontsika hoe par exemple zao antsika agnatin'ny Facebook ty ato na hoe agnatin'ny YouTube ty ato zegny zahavanao hoe ino fahazaragna misy amin'olo efa tafita ilay tianao zegny fa izy eo zegny tsara ho hainao fa hoe azovy zegny ilay olo tianao atongavagna zegny, ilay olo tianao tongavagna zegny mila hainao. Rehefa hainao amizay zegny hoe ity olo tiako atongavagna, ataonao copie coller amizay zegny le fahazaragna misy aminazy, ataonao copie coller, manomboko izy mifoha mandraigny zegny de jusak'izy miasa zegny, ataonao copie coller zegny, f'indrindra zegny ny fomba fiasany zegny, satria ny azahoana résultat bebe kokoa zegny ny fomba entinao miasa zegny, nombre de action, raha ohatra ka ny action zegny maromaro ça veut dire tiako volagnina eto zegny le nombre de action zegny, raha ohatra ka olo araiky io zegny mamokatra agnatin'ny huit heures de temps donc zegny karakory zegny entinao mampisy le système bebe kokoa zegny hamokatra amin'ny asanao fa mila managna système zegny anao entinao miasa zegny, donc zegny raha agnapetraka famontoniana zegny za zao ty amizao ty hoe moa ve na sarotro ve ny fiainana? Angatahako zegny ny fambolanao le commentaire ambany ao hoe fiainana zegny miankiny amin'ny fahitanao izy fo mety anao hivolagna hoe mahay sarotro, mety anao hivolagna mahay mora zegny fa ny fotoana zay zegny tsara alainao onony fa raha jiaby amizao ty zegny misy bôjo zegny fa izy koa zegny amin'ny voalohany tonga de hoe vôla zegny ampidirinao ato be zegny kalenao fotoana zegny ekeko fa tsika jiaby anisan'ny mila vôla fa kanefa zegny mi-créer best version.